Voatra dia mivoatra ny teknôlôjia ary anisan'ny azo lazaina hoe tsy mahay mamaky teny sy manoratra izay tsy maharaka ny teknôlôjia. Azo lazaina ve zany manaiky an'izay ve Jean-Luc? Misaotra betsaka amin'ny fotoana amintsika zao aloha ny a dia ny teknôlôjia dia tena mandroso be mihitsy ka naiza andehanantsika dia tsy maintsy mila teknôlôjia. Donc mety ho marina ny teneninao hoe raha vao tsy mahay mampiasa teknôlôjia dia ho veryntsika satria zany raha izao ataontsika hoe mbola alondohany ihany fa afaka 10 taona na 20 taona raha ohatra ka tsy mahay teknôlôjia dia tena azo atao hoe very tanteraka tsika satria raha ohatra ka mame ohatra fotsiny ahako dia ny any ivelany zao na ny tantsary dia mampiasa teknôlôjia. Teknôlôjia ny azohon'zareo zany a mandroso betsaka kokoa na amin'ny fambolena zany na amin'ny fiompiana. Zay tenentsika hoe zavatra fahiny ngamba ny fambolena zany fa mampiasa teknôlôjia be mihitsy zareo amin'izany sehatra izany. Ary mampitombo ny vokatra zany hoe mitombo be ny atao hoe productivité amin'ny resaka teknôlôjia. Ohatra ray fotsiny zao teneniko anareo a hoe omby zany hono a rehefa atao hoe en rute zany rehefa hoe tsy haiko mahoana ny fomba fitenena zany amin'ny teny gasy fa rehefa hoe tahianan-janaka zany ny omby dia mandeha be izy dia asindrareo capteur zany ambon'le omby dia jereny hoe izy ny omby tena mandeha mihitsy dia raha vao mandeha be le omby dia hitany hoe ty izy any a tsy hoe tehiteraka zany fa tahianan-janaka dia alainy omby vavy dia alainy le omby a dia anaovany insémination artificielle. Zany hoe tokony asiana capteur koa zany tovavy aty ohatra hoe viko mandeha afaka atao mihitsy zany ohatra miditra amin'le site ianao dia mijery dia proposer le olona ty ny olona kombonay tary fa contacte eo dia efa resaka anaty le teknôlôjia isika anisan'ny mifehy ny teknôlôjia ary mampivondrona ny ireo matianina amin'ny sehatry ny teknôlôjia sy ny fifandraisana ary tsy haiko miteny le information ny Goticom ianao fotoana ny Goticom. Ny Goticom moa izay tenena hoe groupement des opérateurs en technologie de l'information et de la communication zany dia vondrom-pampiasa eo amin'ny sehatry ny technologie zany hoe technologie de l'information et de la communication. Misy eo amin'ny enimpolo eo zany a ny orinasa ao anatin'ny Goticom. Ny membre ao anatiny zany dia misy ny opérateur télécom, misy ny orinasa zay manao an'ireny logiciel reny a, misy orinasa be dia be manao application mobile zay hitanareo a, misy ny orinasa miasa amin'ny sehatry ny call center, misy ny orinasa miasa amin'ny sehatry ny atao hoe mpivarotra entana koa ary mpivarotra entana momba ny teknôlôjia. Misy koa ny orinasa natao amin'ny hoe back office internet reny, tsy haiko raha hitanareo ohatra hoe resaka modérateur manao Facebook nareo ohatra dia misy olona ao ambadika mamafa an'le izy dia tsika amin'ny orinasantsika misy manao an'izany. Misy koa raha fantatranareo moa ny orinasa hoe Amazon ohatra zay hoe vente sur internet ngeza indrindra eran'izao tontolo zao dia eto Madagasikara ny olona zay manao ny call center raha ohatra zany nareo mandefa mail dia aty Madagasikara no mamaly mail-nareo, raha ohatra nareo miantso telefona dia aty Madagasikara no mamaly anareo amin'ny telefona. Zay zany tenenareo hoe io sehatra io dia ataontsika hoe mondialisé zany hoe naiza ianao afaka manao an'le asa fa tsy mila hoe raha ao Frantsa ny mpanjifa dia ao Frantsa ianao, raha ny États-Unis ny mpanjifa dia tsy maintsy any États-Unis ianao, afaka ataonao aty Madagasikara ny asa. Dia zay no mahatonga an'io sehatra io eto Madagasikara zay eritreretina eo amin'ny Goticom fa zavatra tokony hivelatra be dia be mihitsy. Ohatra ny taloha zany hoe ny secteur ny textile zay mampiasa araky ny fahalalako amin'izao fotoana zao a 100 000 personnes. Zay zany mieritreritra fa ny sehatry ny tika eto Madagasikara dia afaka mampiasa eo amin'ny 50 000 personnes amin'ny 10 taona ho avy zao. Mampiasa direct zany tsy indirect koa zany fa direct. Donc mieritreritra zany zay fa sehatra ataoko hoe prioritaire mihitsy zany a ny secteur tika eto Madagasikara. Gouvernement moa efa manomboka mahazo an'le izy ihany. Donc efa ao anatiny mihitsy zany zao dia mampirisika foana zany zay amin'ny gouvernement hoe tokony ho sehatra io ny gasy moa tsika moa ny gasy ataoko hoe akoatra ny malagasy dia teny frantsay ny atsika, donc ny mpanjifa atsika dia ny frantsay ihany zany tena anantsika fa mame ohatra fotsiny a
orinasa ray zany sokatra roa taona zay mampiasa 2 olona 2 eritreretinareo am'zany zany ny eto amitsika io eritreretinareo am'zany zany hoe afaka ny investi mianasa be dehibe mihitsy ary orinasa io ny olona miasa ao zay de mbola tiako tsopihana dia ambonimbony ny karamany zany hoe tsy ohatrany tsy miteny ratsy momba ny textile fa ny textile zany rehefa miasanareo dia ataoko hoe mandray smigy le olona fa ny sehatra zany ny teknôlôjia ohatra amin'ny resaka ny call center dia ataoko hoe ambony satria mety 2 na telo avoeny noho ny le asa lainy textile le izy donc afaka manao tsika hoe classe moyenne mihitsy any eto Madagasikara zay ny mahatonga le zavatra eritreretinay fa tokony atao aloha mihitsy le izy hoan'ny orinasa eto Madagasikara toizantsika zay resaka zay rehefa aveo fa ivirana mihitsy aloha anatin'ny Godicom hoe ina moa zany ny tanjona ivondronana ao anatin'ny Godicom nefa raha azo raha vangavangaina tsara izy dia hoe mety misy mpifaninana mety misy concurrent zany amin'ireo olona ireo nefa mpivondronana ao anatin'ilay groupement zavatra telo zany zavatra lehibe ataonay ao anatin'ny Godicom ny resaka voalohany zany dia izay no atao hoe interlocuteur ny gouvernement raha vao resaka tika raha vao misy lalàna zany eo amin'ny sehatra tika mivoaka dia ny Godicom tsy maintsy mameny heviny le hevitra fa tsy ny orinasa tsirairay fa tsy ny orinasa tsirairay zany hoe mandalo aminay le loi dia manontany hevitry ny membre rehetrarehetra dia alefanay any amin'ny gouvernement ny hevitra dia aveo zany misy ady hevitra misy séance de travail atao amin'ny gouvernement zay zany zavatra voalohany satria ny lalàna zany no ataoko hoe base-na développement zany dia tsy maintsy mety ny lalàna zay vao afaka mivelatra ny orinasa zay ny voalohany sehatra faharoa sehatra fampianarana le fampiofanana ny resahanao teo tsy afaka mivelatra koa ny secteur raha tsy betsaka ny olona mahay an'le sehatra dia zay zany mahatonga hoe tsy maintsy amporoborobona ny fampianarana anisan'izay le nytenenao teo hoe nanomokatra ny école ST mihitsy moa zany ny Godicom fa tsy ny ST rery moa zany fa ny fampiofanana rehetrarehetra mihitsy amin'ny secteur ny teknôlôjia no encouragenay zany mba hahafahan'ny mpianatra ataoko hoe ny mpianatra rehetrarehetra miditra amin'io sehatrasa io zay ny faharoa dia ny fahatelo satria izy efa mieritreritra fa ny infrastructure tsika zany efa manana ny atao hoe fibre optique tsika efa manana ny 4G donc au niveau ny teknôlôjia zany tsika ny infrastructure dia efa mandroso be fa ny edivana zany amin'izao fotoana dia mbola lafo ho an'ny sarababe-mbahoaka ny vidiny connexion zany raha ny eritreretiko dia zay zany dia eo zany no edivanay hoe miaraka amin'ny opérateur sy miaraka amin'ny gouvernement hoe ahoana ny afaka ampidinana an'io saran'io mba hahafahan'ny malagasy rehetra miprofite an'le hoe internet zay zany le sehatra telo tena idivanay ary ombonanay ao amin'ny Godicom raha ohatra zany ka tsy mivondrona anatin'ny Godicom dia miady rery zay mihitsy le izy satria nefany hitan Jean-Luc nefany ilay zavatra idivan'ny Godicom tsy natokana ho an'ny orinasa membre amin'ny Godicom fa le sehatra ray manontolo mihitsy zany hoe migoka ihany koa zany amin'le tombontsoa azo zay ny idivan'ny Godicom le olona ty ivelany sady zay le izy anisan'izay zany meko ohatra nareo satria rehefa resakitsika teo hoe ampidinay ny tanjonay zany dia ampidina nisy sarany dia inona en fait ny azo am'zay ny azo am'izay zany dia ny tontolo rehetra afaka mampiasa internet dikan'izay raha vao mampiasa internet ny tontolo rehetra dia raha ohatra zany orinasa ao anatin'ny Godicom manao application iray dia fantatro fa ny olona rehetra afaka mampiasa an'le izy zao zany fantatro raha ny fahazahoako an'le izy dia en fait be dia be ny olona mampiasa internet satria raha mijery ny antotanisitsika dia hoe 35 à 40% ny olona eto Madagasikara mampiasa internet nefa reo 35-40% reo dia mampiasa tsy indraindray zany hoe mividy izy arivo ariary androany dia mampiasa kely izy 10 minitra 10 minitra dia mampiasa indray izy raha afaka depart dia mampiasa indray izy raha afaka piso ohatray satria raha mampiasa izy arivo ariary androany raha isan'andro any dia veritreretinareo hoe efa 3 alina zany isam-bolana ao tsisy afaka manao zany hoe 3 alina isam-bolana dia ataony internet le izy donc ny eritreritra zany dia hoe tokony ambany le sarany dia za rehefa manao ny orinasa amin'ny Godicom zany manao application dia mba fantatra hoe afaka mampiasa daholy ny olona rehetrarehetra am'izay betsaka zany no mampiasa an'le izy dia zay no atao an'le hoe écosystème ny mpanjifa sy ny mpivarotra raha ohatra ka hoe
3 arivo na 4 arivo na ray alina fotsiny mafaka ampiasa an'le application dia tsy azo tompontsoa mihitsy le mpanao an'le application satria vitsy loatra le mpampiasa an'le izy fa raha ohatra ka fantatro fa hoe ray arivo na 2 arivo ny ampiasa an'le izy dia fantatro fa azahoako tompontsoa le izy a dia encouragé zany a anao an'le application. Ny teny anao teo fa hoe ny io sehatra io a mampivelatra be ary nefany a raha tsy voafely izy a dia tsy misy dikany ihany mila fiofanana sotro zany. Anisan'ny antony anankiray ny antonga ny Godicom nanangana an'ilay hoe ESTI azotsika resadresahana kely hoe mikasika an'izay a ESTI zay a sampana fampiofanana momba ny teknôlôjia. Ny ESTI zany a dia sekoly nosokafan'ny Godicom niaraka tamin'ny chambre de commerce et d'industrie d'Antananarivo fa ny Godicom no tena nitondra an'le projet. Ny raha namiasa ny chambre de commerce d'Antananarivo a izy no nanome anay an'le trano ao Antanimena moa le trano a raha fantatrareo ny Migama taloha fahafantarany olona azy Vasakosy dia ao zany misy an'le fampianarana. Ny diplôme omen'io ESTI io zany a dia diplôme anankiroa zany hoe diplôme na bachelor zany hoe bac plus 3 dia diplôme na master zay hoe bac plus 5 spécialisation anankiroa le izy ndray développement d'application dia ndray administration et réseau. Ny tsara ho fantarina amin'io ngamany a dia sehatra privé miara-miasa amin'ny sehatra tsy miankina miara-miasa amin'ny sehatra fanjakana ihany le izy satria miara-miasa aminay ao dia ny ministère ny télécom, ministère ny industrie sy ny ministère ny commerce satria aminay zany zay dia zava-dehibe mihitsy a satria ilaina accrédité ny diplôme zay ny raha miarasa amin'ny ministère ny enseignement supérieur ilaina accrédité ny diplôme zany hoe manana niveau bac plus 3 mihitsy zay niveau amin'ny fanjakana niveau bac plus 5 en cours le izy fa amin'ny taonty dia efa tokony ho azo le accréditation bac plus 5. Ohatranao na fomba fianaranao zany? Ny fomba fianaranao a dia io zany a zava-baovao mihitsy no nentinay satria ao amin'io fampianarana io zany a dia 500 isan-jato ianao mianatra dia 500 isan-jato ianao miasa zany hoe sady mianatra no miasa zay no important amin'le izy zany hoe sady mandray karama mandoa écolage sady mandray karama mandoa écolage marina mihitsy dia ianao fa nitanjona amin'le izy zany a dia rehefa vita ny fianaranao dia efa mety raha ohatra zany ianao nanomboka hatramin'ny taona voalohany dia rehefa hatramin'ny taona fahadimy efa niasa efa taona zany ianao zany hoe fanananao le traikefa mivoaka an'le fianarana ianao zay mihitsy manao expérience aki efa atao anaty CV mihitsy zany ianao hoe niasa ianao arety daholo niasa efa natonao nandritra ny efa taona donc zava-baovao mihitsy zany a eto Madagasikara. Zava-baovao faharoa koa amin'le izy a dia ny orinasa dia miparticiper amin'le écolage sady manome karamanao izy zany manome karaman'le mpianatra no miparticiper izy amin'le écolage aloha amin'le karaha tsy manaiky le orinasa dia tsy maka mpianatra izy condition mihitsy zany zay maka mpianatra izy a fa tsy maintsy mandoa mipartir écolage tena condition ho an'le mpampiasa mihitsy le izy. Ny afantaniko hoe raha ohatra no resaka informatika ohatra dia inona ny zavatra tokony ianarana akizy aty amin'ny matière ambany aty satria matematika sa fizika sa science sa ino matière marina daholo mihitsy teneninareo a littéraire sy scientifique ihany tsy misy teknika koa kay dia scientifique zany tena izy satria abazina matematika ny informatika abazina matematika ny malagasy moa malaza hoe mahay matematika ny dikan'izany a tsotra ho atsika no miditra ao amin'le izy matematika dia fizika dia anglais satria zany ny rehefa miasa moa zao international ny document rehetrarehetra ny anglais daholo dia ilaina ny anglais zany de base dia ny frantsay moa raha araky ny tokony izy efa ampianarina amintsika ny fianarana io tokony mahay teny frantsay tsika fa mila ianarana koa filozofia so tsy afaka baka dia tsy afaka miditra ovaliko kely fantanina tao avitany tokantrano teo hoe aiza tsara ny misy any ESTI a dia eo amin'ny Antanimena teo amin'nisy any Migama taloha zany hoe misy an'ilay akaikikaiky ny ataoko hoe fasan'ny station Total angambany io eo amin'ilay fangalana camion rehefa hitatitra brique nareo zay ny ambotry manjaka iny dia eo nareo no mandeha eo misy an'ny sampana fiofanana ESTI zay iarahana amin'ny Godicom sy ny CCIA chambre de commerce
et de l'industrie d'Antananarivo. Nisy fanontaniana teo hoe manana projet ho an'ny secteur primaire eto Madagasikara ve ny Goticom? Amin'izao fotoana alohany zany ny ataontsika hoe tsy ny Goticom angamba no manana projet ho an'ny secteur primaire fa ny orinasa ao anatin'ny Goticom mety manana projet amin'ny secteur primaire. Zay moa avy eo an'ny orinasa tsirairay zay manana ny projet ny tsirairay zay tsy fantatro. Fa ny Goticom zany tsy misahana ny hoe développer projet ho an'ny secteur tsy développer projet mihitsy zany tsy manana projet izy hoe anao zavatra ho anna secteur zay ho resahana zay mety ho resahana. Iverina amin'ilay STIA ahoana moa zany ny ahafahan'ny mpianatra anankiray miditra mianatra misoratra anarana fa misoratra hoe fisoratana anarana roviana ny fidirana amin'ny taom-pianarana manaraka zany zao. Dia sorako manokana mihitsy ny Midi Magnifique satria misy manao appel à candidature zany zao ny STIA du 1er au 5 mars zany hoe isy rentrée à partir fin mars zany. Dia mananga mavesatra anareo zay intéressé amin'ilay izy hijery ny site internet ny STI na ny Facebook ny STI dia hita anareo daholo ny zavatra rehetra tokony atao mba zay ahafahana hidiranao amin'ny STI. Zany hoe le niveau zany averiko kely ngamba le niveau hidirany amin'ny STI misy zany zay manana bac afaka miditra amin'ny L1 zany hoe licence niveau 1. Dia raha ohatra indray ianao manana niveau ana bac plus 2 scientifique dia afaka miditra niveau L3. Dia raha ohatra indray ianao manana niveau L3 scientifique dia afaka miditra niveau M1. Zay zany raha ohatra nareo manana ndray amin'ireo diplôme reo dia afaka mametraka nareo ny fangataham-pidirana ao amin'ny STI. Ny école rehetrarehetra mety voaray eo daholo amin'izay. Ny école rehetrarehetra mety voaray eo daholo dia efa manana efa bac scientifique zany. Fa tsy maintsy hoe bac scientifique? Tsy maintsy bac scientifique C na D zany. Dikan'izay zany isika tsisy fika satria tsika bac A2. Antsika tsy na hoany amidy fa ny zareo ohatry ay Élysée tafiditra. Tsy mifidy sarangatona tsy mifidy sarangatona hono izy ianao? Tsy maintsy hoe misy limite d'âge. Tsy mifidy tsy mifidy le izy. Raha ohatra izy ka hananany le niveau dia satria misy test kely eo amin'ny fidirana dia tokony tsisy olana mihitsy. Sélection na dossier dia Niresadresaka mandeha eto taminareo mbola variana nijery dokam-barotra dia ny hoe fa maninona no lafo be ny connexion eto Madagasikara nefa any Ampitan-Dranomasina mora dia mora. Mety azonao valiana ve zay Jean-Luc? Raha ohatra zany anao comparaison vetika fotsiny hoe ny connexion any tokantrano tsirairay. Raha ohatra zany tsika ka manana fibre optique dia any amin'ny tokantrano tsirairay eo amin'ny 279 280 000 ariary izay eo amin'ny ataontsika hoe 80 € zany le izy. Isam-bolana zay. Ny any an-dafy 19 € ny vidiny. Donc hitanareo efatra avoeny an'le izy zany le izy dia izay no mahatonga hoe vitsy eto Madagasikara na mampiasa an'le izy satria raha miteny ianao teo hoe efa betsaka no SMIC zany ny vidin'le izy dia normal le izy. Dia izay moa ny ady hevitra hoe tsy maintsy edikevitra zany miaraka amin'ny gouvernement sy ny opérateur sy ny mpanjifa le izy satria ny opérateur miteny hoe lafo be ny taxe amin'le izy ny bande passante koa lafo be ozy ny opérateur dia tsy afaka mampidin'izay. Dia tsy maintsy miresaka amin'ny gouvernement zany ahoana ny ampidinana azy misy taxe esorina ve sa ahoana ny anaovana izy. Donc tsy maintsy atao hoe accord tripartite mihitsy zany anaovana an'le izy. Tsy maintsy miresaka eo anivon'ny latabatra zany dia hoe ahoana no ataontsika mba hiprofity an'le izy ny sarababe bahoaka. Kanefa le izy raha vao tsy midina dia tsy hampiasa tsy tombony isan'ny mpampiasa. Ka zay mihitsy le izy dia lasa atao amintsika amin'le hoe cercle vicieux ihany le izy. Cercle vicieux ihany le izy donc tsy maintsy hoe na tsy any amin'ny bror izy fa any an-trano izy manohy ny asany na olona hoe développeur manokana izy na ohatra zany ny asany dia any an-trano izy amin'ny fananana connexion. Zay mihitsy. Tena hoe ao an-trano ianao zany afaka miasa no manokana. Zany mihitsy zay no mahatsara ny amin'ny sehatra ny teknôlôjia zany tsy misy toerana tsony hoe manokana iasanao. Na izy anaiza ianao afaka miasa nazary mivoaka velany eo dia eo amin'ny trottoir miasa rehetra ka te hiasa. Fa ovay fotsiny le soratra le signature ery ambany ery tsy atao hoe envoyé par
ino izy teo son iPhone X ohatra nana to de tratra hoe aika tsy ao boy ivadika am'izay tsika am'la resaka mikasika le application vaovao zay nivokariny Goticom ihany koa entina anampiana antsika vahoaka malagasy tsy vaky volo. Inona tsara lay hoe taxi? Misaotra anao Rina. Ahitsiko kely aloha satria tsy ny Goticom manao an'ilay izy fa orinasa efatra ao anatin'ny Goticom zay atao hoe cluster. De orinasa efatra no nivondrona ao anatin'ny Goticom hoe anao an'io application io. Inona io application io? Io application io zany ino moa nataonao zao rehefa mitady taxi anao de lasa ianao mivoaka de makeo tsisy-ndalana ianao de misioka kely zay de tonga le taxi de tonga de efa tonga le taxi de miady varotra ianao de rehefa tsy manaiky le taxi de alefanao le taxi de miantso manaraka indray ianao izay ny fataonao hoe tsy lalako hoe tsy lalako any tsy lalako any satria be embouteillage de hoe tsy lalako any de ty zany mba anamorana kokoa ny fiainan'ny olona mba azahoany taxi. De inona zany ny ataoko hoe ny tanjon'le izy, ny tanjon'le izy zany de jereko fotsiny le application de miteny aho hoe zay atao pefloa zao andeha ho any Analakely de miseho daholo zay taxi voninahaka an'le course zany zay manodidina eto de fantatro am'le application hitako daholo hoe ty taxi ty 2 chevaux ty 4L ty 309 ty Mercedes de raha ohatra zany ka ohatra zany hoe miaingitraingitra de ny tsy tiako fa le Mercedes ihany tiako de antaniko le Mercedes ohatrinona no course anao makany Analakely de miteny le prix le Mercedes de miteny ohatra le Mercedes 10 000 ariary atao lafo loatra indray zany fa alao am'le 2 chevaux de mantany an'le 2 chevaux ndray ohatrinona ny course anao miteny le 2 chevaux ny 8 000 ariary de ok ary de atsoko le 2 chevaux ty de teniko hoe ok de tonga eo ambanin'ny tranoko izy maka zay ve ao anatin'ny application zany hoe tsy maintsy connecté na le taxi na ianao sa hoe miantso samy connecté daholo le taxi zany na ianao na le taxi départ géolocalisation départ géolocalisation le izy le izy zany misy koa mesure de sécurité satria fantatrao le numéro an'le taxi anananao ny saran'le chauffeur an'le taxi tsara kosa azanao de anjaranao zay ianao zany libre mihitsy ianao fidy an'izay taxi tianao ratsiratsy tare de finaingimpanao an'izany de zay ny tanjon'le izy zany rofiny izy io no atao hoe manan-kery zany io afaka ray volana eo ho apetraka am'izay le izy mila manana téléphone zany hoe reo chauffeur taxi reo zany raha azoko tsara zany de isy fampiofanana azy reo zany ampiasa an'ilay smartphone nge zany ny ao aminy smartphone mihitsy ny ao aminy de hofanina tsara mihitsy zany zareo mba hay ampiasa tsara n'le application. Le application moa zany na hoanin-jareo na hoan'ny mpanjifa intuitif ihany le izy zany hoe mora hay le izy ohatran'ny application rehetrarehetra moa tokony hoe mora hay le izy fa raha zany tsy ampiasain'ny olona donc mora hay le izy fa na zany hoan'ny mpitondra taxi de asiana fampiofanana ihany le izy. Le vola ve zany raha miteny ohatra le chauffeur taxi hoe 10 000 ariary de 10 000 ariary ihany ny alohako any sa mila aloha koa ny service le amin'ny voalohany zany de ny vola de omenao le mpitondra taxi ny vola rehetrarehetra omenao mpitondra taxi tsy misy vola omenao ny olo-kafa mihitsy zany fa midingana faharoa zay ny dingana voalohany fa ny dingana faharoa zany de ampiasa zay ny atao hoe mobile monnaie zany hoe na M-vola na Airtel monnaie na Orange monnaie zany no andoavanao an'le vola zany hoe tsy manome vola tsony akory ianao zany hoe mbola mitombo ihany ny ataontsika hoe sécurité zany satria tsisy vola mandehandeha tsony akory le izy fa dinde tonga any volan'le taxi le vola zay no ataoko hoe zay zany dingana faharoa ataonay am'le izy fa ny am' voalohany alohany de hoe fantatrao ny tsarany de menao an'le taxi mety ho fantatra ve firy zany zao ny taxi eto Antananarivo no azo an'io am'izao fotoana zany zao am'izao fotoana zay zany zay de anomboka zay hiady hevitra amin'ny opérateur satria araka ny teneniko teo zany de hoe tsy maintsy be deaibe na ny mpanjifa na ny taxi ampiasan'le izy de hiady zany zay hiady hevitra zany zay amin'ny opérateur hoe mba aza asiana sarany rehefa mampiasa n'io application io ny olona am'izay ny taxi sara ohatra satria raha le taxi tenenao hoe mampidiry anao 1000 ariary alohany de zay anao voazo an'le signal hoe misy ihany de tsy anao izy satria raha 1000 ariary isaky ny 10 minitra izy lany le volany rehefa aveo fangataka zay am'ireo
opérateur hoe mba aza asiana sarany rehefa mampiasa io application io application manokana io a tsy hoe ny application rehetra fa application manokana io dia mba aza asiana sarany le izy na ho an'ny taxi na ho an'ny mpanjifa dia amin'izay koa ianao raha ianao koa hoe isaky ny andeha hitady taxi dia andoha arivo ariary koa dia efa mitombo arivo ariary nefa mikorsa zao taxi ataoko hoe enina arivo sa 7 arivo ny korsa zao dia efa miakatra indray zany le vidiny dia mba atao zany le izy mba tsy misy sarany rehefa mampiasa ny application na ny mpanjifa na ny taxi ohatrany mahasoa sady mahafinaritra tsara mihitsy fa ny tandremana fotsiny rehefa mitondra le taxi le chauffeur tsisy angalatra le smartphone tsisy ka tsisy fa ingetony ataony ambany patalohany